Miarahaba anao am-pitiavana ary Andriamatoa Rainijaonary ary mirary soa indrindra, misaotra nanaiky an'izao fanasana ato anatin'ny fandaharantsika izao. Misaotra anao namana Ismaël. Miarahaba anao koa, miarahaba an'i Noël Randrianantenaina, miarahaba ny vahoaka Malagasy rehetra mihaino amin'izao fandaharana izao, samia isika rehetra tompoko tahian'Andriamanitra. Tompoko lahy sy tompoko vavy, manasa antsika rehetra hiombom-po amam-panahy, manasa antsika rehetra tsy ho imolotra fotsiny na any an-tsaina fa tena hiditra lalina mihitsy ao am-po hiaina ny Fanahy Masin'Andriamanitra ary hanandra-bavaka, satria tsy vitan'ny hoe miady amin'ny herisetra ara-nofo izao zavatra ataontsika izao fa hery masiaka, manimba, mandoro, mamotika, izany ny asan'ny maizina mananontanona an'ity firenena ity. ary neverina fa ny voara be izay tokony hitarika antsika mianakavy no sangisangiana izany hery masiaka izany mitady hitehaka any amintsika mianakavy, koa manasa antsika rehetra hihaino ny tenin'Andriamanitra hiombom-bavaka aminay ary Tompoko. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Hoy Jehovah tamin'i Josoa, Nahoana no miankohoka toy izao ianao? Efa nanonta ny Isiraely ka nivadika ny fanekeko izay nandidiako azy. Fa efa naka tamin'ny zavatra voaozona izy sady nangalatra sy namitaka koa, ka nataony ao amin'ny entany. Koa tsy mahajanona eo anoloan'ny fahavalony ny zanak'Isiraely. Miamboho eo anoloan'ny fahavalony izy satria tonga voaozona. Tsy homba anareo intsony Aho raha tsy ho levonina tsy ho eo aminareo ny zavatra efa voaozona. Dia hoy Josoa tamin'i Akana, Anaka, masìna ianao, lazao amiko izay nataonao. Ary Akana namaly an'i Josoa hoe, Eny tokoa, Izaho no nanota tamin'i Jehovah Andriamanitry ny Isiraely. Nahita kapaoty tsara avy any Babylona aho, sy sekely volafotsy 200, ary anjam-bolamena lanjan-tsekely 50 tamin'ny babo, dia nitsiriritra an'ireny aho, dia naka. Voaafina ao ambanin'ny tany ao amin'ny laiko ireny, ary ny volafotsy ao ambaniny. Dia nalain'i Josoa sy ny Isiraely rehetra Akana, ny volafotsy, ny kapaoty, ny anjam-bolamena, ny zanany lahy, ny zanany vavy, ny ombiny, ny borikiny, ny ondry aman'osiny, ny lainy, mbamin'izay rehetra nety ho an'i Akana, dia nitora-bato azy ny Isiraely rehetra ary nandoro ireny tamin'ny afo sady nanangam-bato teo amboniny. Ary hitako fa indro nisy bibidia niakatra avy tamin'ny ranomasina, nanan-tandroka 10 sy loha fito. Ary tamin'ny tandrony dia nisy diadema 10, ary tamin'ny lohany dia anarana fitenenan-dratsy. Ny drago no nanome azy ny heriny sy ny seza fiandrianany ary fahefana lehibe. Gaga ny tany rehetra nanaraka an'ilay bibidia. Ary dia niankohoka teo anoloan'ny dragona ireo, satria ny drago no nanome ny fahefany ho an'ny bibidia. Ary niankohoka teo anoloan'ny bibidia koa ireo ka nanao hoe, Iza no tahaka ny bibidia? Ary iza no mahay miady aminy? Ary ny olona rehetra, na ny kely, na ny lehibe, na ny manankarena, na ny malahelo, na ny tsy andevo, na ny andevo, dia ampandraisy ny marika eo amin'ny tanany ankavanana na eo amin'ny andriny koa, mba tsy hisy azo hividy na hivarotra afa-tsy izay manana ny marika, dia ny anaran'ny bibidia na ny isan'ny anarany. Manasa antsika hivavaka, Tompoko. Jehovah Andriamanitray, Andriamanitra mahari-po sy be famindram-po, kanefa Andriamanitra marina, mamaly ny tsirairay araka ny asany avy. Anao, Tompo, ny dera, ny laza, ny fahalehibiazana sy ny voninahitra hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay. Miankohoka am-panajana eto anatrehanao aho, satria Ianao irery ihany no azo iankohofana sy ivavahana. Misaotra Anao, Tompo, noho ireo soa tsy tambo isaina omeanao anay isan'andro. Omeanay anio izay hanina sahaza ho anay. Mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Diovy Tompo ny fahotanay amin'ny alalan'ny ran'i Jesosy Kristy Tomponay. Manao manda sy mijanona eo am-banga eto anatrehanao aho ankehitriny Tompo hifona ho an'i Madagasikara sy ny Malagasy mba tsy handravanao azy. Arovy izahay Jesosy amin'ny tanan'ny fahavalonay satria tonga eto aminay miaiky sy miantsy Anao satria miteny ratsy ireo fialoham-piangonana efatra mirahalahy mitondra ny anaranao izy ireny. Omeo hery Tompo izy efatra mirahalahy filoham-piangonana hijoro tsara, tsy hitsabaka amin'ny raharahan'izao tontolo izao fa ho sira fanahy sy ny tany sy ho jiro manazava ny fiaraha-monina eto Madagasikara. Arovy ny tanindrazanay, tsy noho ny fahamendrehanay, satria tsy manana an'izany izahay, fa noho ny anaranao lehibe antsoina isam-piangonana sy isan-tokantrano eto Madagasikara, satria miandry anao ny vahoaka malagasy. Tahio ny vahoakanao eran-tany koa, araka ny tandrifiny tsirairay, ny mahantra, ny tsy manan-kohanina, ny tsy manan-kitafy, ny marary. Mba omenao fahasitranana raha mety ianao satria tsy misy zava-mahagaga tsy hainao atao. Omeo hery ireo mpitory ny filazantsara, ireo mpitandrina ny ondry kelinao amin'ny fiangonanao rehetra eran'izao tontolo izao, ireo izay enjehina noho ny anaranao mba hijoro tsara. Omeo fahendrena ny mpitondra eto aminay. Arovy ny Radio Antsiva, Ismaël Razafinarivo sy ireo mpiara-dia aminy. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo no anaovako izany vavaka izany. Amen.